En fait, chaque personne tsy mino amy raha mahazo antegna, antegna koa tsisy preuve. Za zao tiako nivolagna hoe za naolan'ny papako, za nataony nisy bi violence nampijalen'ny papako, za ataontsika hoe nipopopon'ny papako, za ataontsika hoe kindikindain'ny papako isakaligny, fezin'ny papako vavako, i dorany amy birikegnaka. Coucou. Oh. Fiainana zegny, hitanareo, fiainana ambony tany ty zegny samby amin'ny antsany azonareo. Olo jiaby ambony tany ty samby amy souffrance nazy amy tokantragno izy zegny. Fiainagnan'olo antegna mahita reo mitendry moziky, mahita fiainagnandreo miaraka karaha igny, mandeha andafy sy ny tariny. Ah, sambatra zanakaty e, sambatra fiainana reto e, sambatra. En fait, dans la vie, en fait, la vie est plein mystère. En fait, tsy ampoizinao zany le fiaignan'olo an-tragno, le maltraitance, le jalim-piaignanan'olo, le raha mahazo olo agnatin'ny tragno io. Franchement, io zany tsy olo mivavaka ny tsara fagnahy. Maro hitako mivavaka zay ro mivavaka io kaminy lombolombony antegna tsy mivavaka azonao. Ohatra za zao, za tsy mivavaka amy l'église, za mivavaka amy fonaka, za mandoaliky amin'Andriamanitra hoe de Jesosy aloha fahotananaka, fa mandeha l'église za tsy de anisany. Fa za ndraiky koa toetry mety ratsy toetry za, fa mety ko olo fiarahamonigny malôha mahita toetriko, tsy de mahita toetriko hoe ty tegna ivolagnana za hoe raha tsy ampagnanaka drako papanao niteraka anao nahavita nangolagna anao, drako aigninao amin'io mangana ampopoko mafy zany. Antegna lasa karaha antegna karaha lasa le fadefaka tsy fidiny, hitanareo. Antegna victime ny violence io lasa misy impact amy fiainana. Ohatra zay tamy mbola hely, papanay tsy magneky zay mandeha. Coucou Kafrina gasy, coucou ma chérie naka Kafrina gasy adoré. Ohatra zay mbola hely, papanay zegny, ohatra zay zo io mifô maraindraigny 4 heures zany tsy mahazo mandeha mipetapetaka, non, fô 6 heures du matin tsy mahazo mipetapetaka amy fiarahamonigny, tsy mahazo mandehandeha mifampinampinamagna amin'olo ary mandry amizay anao manomboka, ataontsika hoe mandry anao manomboka force ny papanay avy misakafo anao, ohatra midina reo misakafo, force ny papanay mandry mantsagna zay eo jusqu'à ataontsika hoe 3 heures du matin zay vao antegna mifô, antegna mifô 3 heures du matin. Tsy mahazo mandeha tany lavitry koa, efa misy barrage be zay efa eo zay mipetraka, tsy mahazo mandeha midépasse barrage io, tsy joroagna anao ny dépasse barrage io, firitsiko madiro mahazo antegna azonao, firitsiko madiro mahazo antegna avy agny. De za aminjay nanjary nisy impact amy fiaignako zany le raha. Hitanao, za may mandeha bazary karaha mavozo be zay, tsy haiko le raison mavozo andeha bazary, mavozo zany andeha bazary, andeha ohatra ataontsika mitsangatsangana hivoaka antokotany, za zany manjary navozo. Jusqu'à maintenant za matahotra na ndivanga menaka amy épicerie, karaha matahotro be zay za, satria noho nino le jaly niaignantegna zegny nahatonga antegna mavozo karaha igny, le souffrance, le impact tamin'ny fiaignantegna zegny lasa manjary lasa antegna tsy manantsiny zegny, lasa nidiran'ny problème tellement mavozo za. Iranao andivaka menaka mangitakitaka za, andivanga menaka zany iraha mandeha bazary mangitakitaka za, andeha bazary za mavozo za, tellement je suis peur, tsy haiko, sans raison hoe matahotra, satria noho nino avy am'le papanay angiboaka zay tsy mety aminazy mihitsy. Tadidiko zany jusqu'à za leviny ambany tany, tsy mety amiala agnatin'ny saigninaka. Nisy moment zay ravagna, nisy moment zay ravagna 4h30 za tamizay tellement kamo, ah, fa andeha hody an-tragno koa alô, disidisy karaha igny mody antegna hipetrapetraka aketo an-tokotany 20 minutes fogna tsy naviako tan-tragno, fôtony tragnonay tsy lavitry, ataontsika hoe tsy de lavitry be école-nay io. Nipopoko nataon'ny papako zaho, popoko nataon'ny papako za, ambarako anareo, karaha hitanareo, karaha hitanao karaha cheval omby igny za. Nivorian'olo, ambarako anareo, lakoronay tamin'izegny, satria tellement aignanaka nivandavandagna, firitsiko madiro nahazo za, ambarako anao. Papa, efa papa, zay olo jiaby, ambarako anareo, nivory tamin'ny lala karaha ohatra hoe nalaiko sac sac gony raiky ny doroako aby vola igny, karaha izegny, karaha ohatrany hoe nalaiko moetro ny doroako tragnonay ampopoko nazy za. Ohatra olo foaty jusque fa olo tamin'ny fiarahamoniny tena inakely ka hoe aza atao karaha io zaza io. Za iny tamin'izay nandeha tao makany vovo tao loso zany, nandeha nangalatra anao vovo za, mandeha mangalatra anao vovo igny, tellement fonaka manoga loatra. Nefa za hitanareo femme forte, za tegna hitanareo fonakay cœur de pierre, za misy fo vato zay, tsy haiko feky mahatonga azy io, fa za zany ko mitomoagny izy tellement dur, za tsy olo milatsaka matoa zany itomoagny hoe ataontsika hoe nisy raha nampahoe, ataontsika par exemple hoe nisy raha naravoravo, fa alahelo zegny tsy raha mampalatsaka ranomasonaka. Za misaraka amin'olo tiako zegny tsy raha misaraka ranomasonaka, nefa mafy misaraka amin'olo tiantegna io, fa za tsary tomoagny, za hoe tsary voazaho matoa zany itomoagny raha fa tegna vraiment, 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 fa tegna vraiment fa ny dépasse les bornes, fa tegna tsy zakako marigny, fa tegna hoe le goutte d'eau qui déborde le vase. Za amizay ndeha angala rano, tadidiko za ndeha angala rano, tellement fonaka mafana, andeha angala rano amin'ny vovy zay igny, jusque raha za tellement nangitakitaka aby sorako azonao izy io, jusque zao ty tellement za tena mafana le popopoko mahaza, même magnano semblant mampakitakitaka sora za fa mahay, ohatra za zao ty, ohatra zao ty mampakitakitaka soranaka. Hitanao hoe bae za tellement nanjary fa satria le traumatisme zany efa matetiky loatra, mboany magnano sous forme mangitakitaka ny sorako lasa haiko, satria efa matetiky loatra zany le violence azonao. Ohatra zao ty hagnano exemple zao ty maka ataonao karakory mampakitakitaka anao. Hitanao hoe mahay za de nanjary nagnano igny zegny raha nahazo zaho, jusqu'à za boka teo taminjay tamy mamanay ndraiky mampanay nisaraka, jusque reo nisaraka lasa tellement na za mahita olo mavozovozo fogna, mavozovozo karaha biby, za karaha biby agnatin'ny tragno, mahita olo mavozo amy traumatisme. Niala igny koa antegna tamy 2015 koa, nandeha nipetraka tamy tantine antegna, antegna fa 2008, 2009 niala tamin'ny ery tantinako zaho tamy 2008, tamin'ny ery mamako nisaraka mama papa, za amizay nieritreritra hoe mbô nahazo fahasoavagna 2008, 2015, 2015 tegna marigny, rariny marigny anao, hitanareo rariny koa olo hoe miady zony ankizy io, fa tegna mijaly zala zaza e, mijaly zaza, mijaly zaza vraiment, les enfants souffrent vraiment, les enfants souffrent, les enfants souffrent vraiment, tegna mijaly ny ankizy. Za aminjay ta nipetraka tamin'olo koa za tamin'ny tantinanay, traumatisme koa atao antegna fa voadona avy tagny tamin'ny papantegna tagny, nijaly fiainagna be, nijaly fiainagna be, tristesse fiainagna be, nijaly mampopopoko be, tonga atao koa tantinantegna koa nagnabiby tonton tegna koa nagnabiby, ohatra antegna zegny izy ka mahita rô misitrisitriky izy ka mahita rô mivonivony, fiainagna sarotro. Avy le problème zegny, antegna zegny mivolagna ny marigny tsy inoan'olo, en fait chaque personne tsy mino. Amy raha mahazo antegna, antegna koa tsisy preuve. Za zao tiako nivolagna hoe za naôlan'ny papako, za nataony nisy by violence nampijalian'ny papako, za ataontsika hoe nipopopopoin'ny papako, za ataontsika hoe kindikindain'ny papako isak'aligny, fezin'ny papako vavako, idorany amy birikegninakahy, lileny amy meso za. Tsisy mino. Ah zany tsy marigny, zany angano, zany tsy possible. Aiza anao zay ty ka hiaigna amy raha magnano zany, tsy marigny zany. Zany vandinao fo, tsy fitiavanao ray aman-dreninao fo. Magnino amizay le ataon-tegna avy eo? Voatery antegna tafamody vava. Satria hitantara amin'olo anao, chacun tsisy mino. Misy bura raha suburinao anao kila olo tsisy mino. Olo tantarainao tellement satria zareo miadagna amy ray aman-drenindreo, magnano raha sitrika forondreo, magnano fiaignanandreo amy ray aman-drenindreo, tsy ao andreo teny-tegna. Tadidiko zany jusqu'à maintenant. Za mipetraka amin'olo. Za amizay miditra ndraiky tellement mafy le raha iaignako akao, za tsisy téléphone, téléphone-nakahy ty confisqué ny tantinako. Tsy afaka amy téléphone famille antegna. Confisqué isaka sabotsy fogna téléphone zay vao amezany za. Téléphone-nakahy amizay tanako antegna karaha zaza madiniky confisqué ny téléphone. Antegna aminjay bariko anao mitantara raha mikasika antegna mahazo antegna ny amin'olo mbô mitantara raha tsy dignin-tegna. Lôso aminjay olo igny koa lôso kotroko mitantara zigny amin'ny tantine amin'ny ino amin'ny fiarahamonigny hoe raha tantarain-tegna zegny le olo koa lôso mandeha mitantara zigny amin'ny pôly le olo hita le olo azahoan-tegna violence de le olo azahoan-tegna violence igny koa mbola hitantarain'olo fiaignanantegna azonao atao ambonim-bary kabaka e. Soa ataoko agnatin'ity de nareo amizay samy mangala anareo. Tsy haiko voalany tsy anaovana atao ambonim-bary fô izy ty niany. Fa resy raha nazo tsy atao e. Asary amizay. Laposa! Ndao mihinagna. Io. De lasa karaha zay kapila ny akato tsy ampy e, zany mahatonga azy fa za mariva ndraiky iza kapila maraigny. Regninao? Kapila ny akao tsy ampy, iza mahatonga kapilanao bleu bleu. Zegny amizay mahatonga zany zany de mahatonga tegna violence de lasa raha karaha zany le olo itantaranao problème koa mandeha mivolagna problème tegna igny amin'olo amy ray aman-dreny benao jusque anao avy eo mbarako anao tafangigny fô jusque lasa anao tompony mi victime lasa za amizay zany victime ny jalinakahy fôtony zay olo itantarako problème nakahy zegny tsisy magnahoaky karakory ataoko hiaigny. Azonao mijaly, za tegna franchement mijaly jusqu'à zao ty za mijaly fô. Zegny koa tsy atahorako maty io ndraindraiky e, tegna marigny. Je n'ai pas peur en fait. Satria voalohany edy zay za tonga tambony tany teto, tsy navy amy le raha tadiaviko, za ty ho vaiavy nefa lehilahy azoko. Faharoa magnaraka zay, fiaignana subirako. Mijaly pitiavagna. Lehilahy jiaby tiantegna, ampiantegna, ataontegna tsara, toujours mi-trahi fogna. L'amour me trahit, l'amour me trahit. Za zegny niany zagnahary kamo agnasaza zegny, kamo agnasaza zegny e! I viavy be malandiny menaka sora tsy manjary lamboarazagna ty. Izy ty niany ko azoko anao niany Maria Angela anao niany voky sofigninao niany eh. Nonononao latsam-baritra dimy io. Ah, Misy olo mahay malanjiny sora be maty menaka sora tsy manjary io. Hiezaka ignorer za. Hiezaka ignorer za sao zany anty tafandeha ny anty basinaka po basinaka niny. Za niany fa tsisy réflexe eh. Jiaby nakafa lasa. L'amour me trahit, l'amour me trahit. Azonao l'amour, je suis tout le temps trahi. Le raiky antegna tafagnontany tegna hoe antegna moa za tsy mahay mitantagna olo sa le lehilahy mihitsy en fait no tsy mety mankasitraka. Franchement zegny ndraiky je pose tout le temps les questions hoe antegna moa za tsy mahay mitraite lehilahy sa le lehilahy mihitsy no tsy mahay mankasitraka. Hitady fitiavagna jusqu'à mandra-pahafaty zegny anao tsy ho hisy. Hitady olo andeha ankatia ho anao amin'ny fô zegny anao tsy ho hisy mihitsy. Hitady fahasambaragna zegny anao tsisy. Tout le temps zay olo tianao mivadiky, zay olo tianao mivadiky, zay olo tianao mivadiky, zay olo tianao mivadiky. Tout le temps. Tout le temps, tout le temps. Misy magnavendragna aby anao aminjany, ah, anao io doko tsisy jery, eh, anao io zegny zegny hoe. Nefa le olo tiagna zegny. Mahitahita ny manam-bola igny anao, asidigna anao igny. Fitiavagna anao jiaby igny atao karaha tsisy dikany. Za malôha tegna magnano vava za fa za Zagnahary tsisy andrany koa za hoe lehilahy hitako hoe za nagnampy izy. Bôka eo za baka tato hoe za zegny magnano tsara izy, magnampy izy, magnano raha tiany, bôka eo izy mbola nivadika aminakahy. Za fa tsisy androny e. Franchement, je n'ai plus dedans. Za fa tsy agnatin'igny. Efa tsy agnatin'ny listan'olo regny. Fa be ny vitako zay, fa be ny vitako. Vraiment, franchement, fa be. Za zao ty na lehilahy tiako be manokolo fa hitako izy fa tsy ao, tsy ao. Za fa midégage edy. Azonao, satria o olo zegny koa ohatra za zao ty misy lehilahy zany miaraka taminakahy mbola vody tsy ela hely hoe tsy miaraka bôka zany fa plan cul en fait, fôtony tsy mitovy l'amour de la vie ndraiky olo irasarasan-tegna karaha igny dégager-ntegna. Na avy tato lehilahy tsy manjary io, mbola vo hiaraka bebe vidiany téléphone za tsisy téléphone vidiany télé, voilà. Gasy moa andeha angatanao téléphone anao amin'io tsy olo mba hitanao situation-nakà hoe za managna zandry na ery zandriko fô tsy mahazo téléphone aminakà, anao avy akato mila vidianako téléphone iPhone, mila vidianako téléphone zegny hoe ha na za fô velogno tegnanakà tsisy. Zay tonga eo vidiany téléphone, zay tonga vidiany zegny hoe bebe ataova zegny hoe za aminjay koa fa nahita izy nangataka téléphone io, za taminazy fa tsy za taminazy rô ialahy e, anao taminazy magnano hoe vidiany téléphone za nefa anao avy akato taminazy mandray vola ameko anao, anao za taminazy tokony tsy mandray amy vola ameko anao reo satria ao anao za mila téléphone zany tokony tsy mandray vola, ino mandraisanao vola hoa za. Fa matoa anao mbola mandray dikan'izegny anao mbola tsy ataontsika hoe mbola tsy mankasitraka le téléphone ameko anao. Oh ma bébé, oh ma bébé, oh ma bébé intelo izy nivolagna oh ma bébé ny bloqueko. Za zegny tegna hitanareo le problème sarotro zegny le mankatia olo, le mankatia olo par exemple hoe le olo sarotro zegny mankatia olo par exemple, le mankatia olo par exemple hoe le olo sens unique zany, le hoe anao fogna miantoko, anao fogna magnampy, anao fogna magnome, même frais ny taxi ataony sary tsisy aminazy, même frais ataontsika hoe misy raha izy tsara miparticipe. Azonao, anao fa lehilahy karaha regny en fait on ne peut pas mettre ensemble, on n'est pas, il vaut mieux être seul plutôt que mal accompagné. Anao hiamby lehilahy hivoatra rô maty fogna anao e, hisaraka fô anareo fa izy jamais hivoatra zegny. Zegny mahatonga za fa tsy mivaky loha io. Zay tonga eo tonga eo, zay miala miditra, zay miala miditra. Zay zany za zegny lasa tafagneko hoe je suis toujours reste tout seul dans la vie. Taf tsisy espoir intsony za. Lany ny marignanakahy jiaby, lany ny marina rehetra, efa maty ny marinanakahy. Many, lany ny marinako, lany ny marinako, lany ny marinanakahy, many. Lany ny marina rehetra, lany ny marina rehetra. Fa tsy solaka tia za tsony za. Ah, ça passera, ça passera. Nisaraka zay. Zakako zany. Ah, Tompo. Eh, Jersey. Femme battante drako eh. Femme battante. Volo drako eh. Ah, misy tongolo tsy magnino fa tongolo tsy raha hohaniko avy eo. Zegny ataon'izy io drako e. Za malôha tegna franchement fa tsy mijery fitiavagna. Sérieux zany, za hitanareo io misy lehilahy zany miaraka aminakahy fa za efa nisaraka niany ty, niany ty zay nisaraka. Mais bon za tsy, ça me blesse plus en fait, fôtony za boka zadrako misaraka isan-taogno, za kony isan-taogno misaraka e. Sérieux, isan-taogno misaraka amin'olo fogna. 2021 za fa nisaraka tamin'olo, non 2020 za fa nisaraka tamin'olo, 2021 za fa nisaraka tamin'olo. Dia misy saraka isan-taogno, isaka taogno misaraka. Jennifer Lopez 2 koa antegna e. Misaraka ma chérie, isan-taogno, isan-taogno misaraka amin'olo. Isaka taogno. Miditry 2022 misaraka antegna. Za zay tamy 2022 fa deux fois nisaraka tamin'olo. 2023 fô za tsy nisaraka tamin'olo. 2020 satria za tamy 2023 tsisy fixe, tsy pas fixe. Même fin 2023 za fa nisaraka koa. Misaraka isan-taogno. Azonao za zany franchement fitiavagna ty zegny efa moi zegny ça bien ça non c'est bien c'est wala anao ma be kibo anao mihina lasary be magnano io. Ke anao ma efa ni-debloquer an'i Denise ma chère. Eh za tsy haiko na ni-debloquer na tsy ni-bloquer fa mais bon. Efa nataoko fifonagna anakahy igny, andray izy tsara tsy andray izy. I-debloquer ndraiky i-bloquer ndraiky i-debloquer zany ça sert à rien. Tsy mampitombo sakafonakahy, Denise zany mbola tsara nandefa 1 million d'ariary taminakahy. Tsy izy eky andeha i-bloquer zany, na bloquer-ny mandra-pahafatiny zaho. Ça m'a fait no chaud ni froid zany, zany ma chérie, zany star a. Sao de adignonareo zany, za star a. Za amy stranaka staramaniakinaka ka za mbola andina hita amy tampolo hoe ah débloqueo za masrifa anao tiako be. Tsy izy raiky masry olo afaka suiviko agnatin'ny Facebook eo e. Na i bloquer ny compte naka jiaby naleha, ça m'a fait ni chaud ni froid. Tsy ampiditry kapoakam-bary agnatin'ny fiaignananaka, ça me donne quoi? Ça me andia débloquer za ampagnino fiainako. Hira ataony amin'ny réseaux sociaux reo za fa marigny azy amy sofinaka ato. Afaka téléchargeko za tsy de fan be hoe andia bloquegny, andeha bloquegny. Ça m'a fait ni chaud ni froid. Ça m'a fait rien en fait. Fa za fo zegny le nampalahelo za tsy tiako anagnano lahelo, zegny mahatonga za hoe mba débloquer. Fa za tsy je m'en fous en fait, je m'en fous. Franchement, je m'en fous, za tsy misy zegny. Za natao bloquer jusqu'à quand? Za koa misy havagna, misy zandry, misy la famille, misy mamako, misy papako. Autant que la porte naka mbola bien ouverte amin'ny ery mamako mba amin'ny ery papako, c'est ça le plus important aminaka. Fa olombelogno zegny afaka nexteko. Na lehilahy zegny na zovy. Za afaka arian'ny lehilahy, za koa tsy havan'ny lehilahy sipako e. Sipako zegny tsy havako. Ah, tegna avy tamin'ny antegna avy tamin'Andriamanitra avy tany koa masy tsy nalefandreo tagnatin'ny la famille ray ihany. Io lehilahy reo afaka ivy koa fa tsy mety alagna. Koa fa tsy mety soloagna. On ne peut pas forcer un amour. On ne peut pas aimer quelqu'un qui on aime, qui n'aime pas. Ah, zay tsy nataban'Andriamanitra ho mpihavana. Zay tsy nakaban'Andriamanitra hoe za tsy niteraka taminazy. Izy tsisy raha, tsisy souvenir aminaziko aminazy loatra. Ankoatrany hoe nandalo izy de nifankatia zay de point. Fotoagna mbola lava. Haiko moa zany ndraiky mbola olo isan-dafy nosy vazanka lavady za. Ke zany dia sasegny amin'olona hoe ah non tsy maintsy mankatia anaka, non tsy maintsy ataoko vady, ah non za tsy mijery. Zay ataony. I débloquer za izy compte-nazy io. I bloquer za jusqu'à mandra-pahafaty izy, ça me va tout, ça me va. Na i bloquer za na tsy débloquer zaho ya. Na i bloquer na tsy bloquer za, ça m'emporte rien. Tsisy raha azoko aminazy. Za tsy ary nisy vola nazoko taminazy. Mbola leo aby za mbola mpanakanto sasany ndray mbola nisy raha nazoko taminazy fa za tsisy raha. Za tsy manambitambolona. Ino moa misy dikany aminakahy moa hoe débloquer-n'olo zany? Tsisy dikany aminakahy. Ça m'apporte quoi en fait? Ça m'apporte rien. Koa fa tsy mety efa izy fa décision nazy matoa zany bloquer-ny. Zegny zany izy io drako e. Anao tsy manambitamby lehilahy tsy sao zegny mampisaraka anao isan-taogno io. Tsy question zany ma chérie. Tandrignesinao antegna zegny tsy afaka mi-justifier hoe za parfaite, je suis innocente, je suis une personne qui aime bien aider quelqu'un. Non, za tsy mivolagna zegny. Fa matetiky zegny ny olo tegna mankatia olo tsy ary tian'olo. Ary c'est ça en fait mon grand erreur. Quand je suis amoureuse, je donne au fond. Azonao, anao zegny amy fiaignananao na viavy tsara be mankôry anao na karahanjery anao na ata karaha metisy karany anao. Fa anao izy koa fa dans relation tu donnes 100% un homme, igny tsy ary mahatagna ela. En fait, l'amour tian'ny lehilahy amizao ty zegny, le viavy tsy mijerijery izy, le magnasasa izy, le magnomagnome taimbava izy, le ohatra magnantso lehilahy ny tapagna agny appel-nany, c'est ça les hommes aiment. Fa le anao bébé, chéri, vadiko, karakory vadiko, ah je t'aime beaucoup vadiko, tsy tian'ny lehilahy drako e. Ary za tegna mankatia zegny mahatonga za koa fa lehilahy koa fa tsy tiako za fa dégageko edy. Samby eo izy next teko. Azonao samby eo izy ny. Karaha zegny fa anao zegny amy fiaignana rô tu donnes 100% amin'olo. Le olo zegny isan'andro mampinagna maloto anao, isan'andro magnamerde anao, isan'andro magnasasa anao, isan'andro magnarabirabesa anao, isan'andro manity anao. Anao zegny de mbola voatery hoe hidôko eo fo. Natanao anao moa mantsy rehefa tsisy laza raha fa hitanao zany efa même nanao fa mahita hoe relation reto tokony efa maty, anao mbola midoko fô. Tsy magnano karaha zegny fiainagna. Za koa fa za magnano karaha zegny, za tegna magnano, je donne aux femmes. Za koa fa je donne aux femmes, midonner, midonner, midonner. Za zegny fa magnano, tsy mety mahazo reçoit, tsy mety mahazo raha tadiaviko amle olona. Tapako vozogno drako e, satria ça sert à rien zegny za hitsakaraka fitiavagna amle olo araiky, tsy ho hisy fitiavagna en retour nazy. Azonao olo donc tsy magnino za natao misaraka isan-taogno, tsy magnino za natao misaraka isaka par mois, tsy magnino, satria za fa miteny anareo, relation za koa fa nandeha 3 mois, 4 mois io, tsary tsy mafaiky fo izy io koa ny tegna marigny. Oabolagna fitiavagna ozy karaha siligoma mamim-boalohany izy mahatsatso amparana. Vraiment, une vraie vérité. Za tamin'izany mbola helihely nahita poème, mbola 12 ans, wakakakakakakaka ino karakaraha ty e, mbola miamby anao za ozy poème ty un jour. Ah, zegny poème tadidiko tsara hoe fitiavagna ozy karaha siligômy mamim-boalohany izy mahatsatso amparany. Ah, olo lefaka za nanoratra poème ty. Ke nagnano karaha zegny zodrako e, ary ino ma drako raha nampiady anareo ma chère? Ewa, siligôme. Zegny raha nivolagnindreo. Za igny lany fagnahy nitokiky, za olo adala nagnano ty, za igny ama. Zegny zany izy io. Donc za zegny, franchement, anao zegny tegna ataova fady e, magnampy lehilahy, ataova fady karaha ataova mifadiny rada, fa tsy mety e hoe niaraka tamy lehilahy zegny anao, nagnano raha tiany anao, nikarakara izy anao, nagnano raha jiaby ilainy, mijanona drako, ajanony diany zao, fa anao tsara tsy manegny fo. Lehilahy koa fa nankatia vola, tsisy andrany izy iova. Ary avy le problème, lehilahy koa fa mankatia vola izy mitsakaroka plus plus fo izy, tsara mitsakaroka moins zany le olo misy fogna iarasany. Donc mangala onondrano koa fa hitanao lehilahy, koa fa hitanao tsy hagnano aminao anao, mangala onondrano, aza forcegny destin nareo. Volagno zareo fa za maniry ho matiavigny, volagno zareo. Zegny nataon'izy io drako e, niakatra sôratra. Franchement zegny, koa anao koa fa niaraka tamin'olo araiky anao fo nagnampy, anao fo nagnano raha tiany, anao fo nagnano raha ilainy, anao fo nikarakara izy, anao fo tsy olo hafa, anao fo nagnano raha tiany, anao fo tout le temps anao tongava zegny. Fôtony lehilahy baka eo mivadiky nanao karaha gaga moi saiky ny lehilahy teo izy anao nagnano karaha ty taminaka io. Tsy maintsy misy amy fiainana zegny, tsy maintsy olo tia, misy olo tiantegna fa misy fiainana, misy raha zegny tsy anjara. Tiako anao fa tsy anjara e io, misy raha tiagna fa i raha io tsy anjara. Donc oui, Marie-Angela, oui, ma chérie-naka. Bokeo zaho naly mandefa, ataova jeu raha vaviko. Anao mbola retardement, ma chérie, fotoagna mandeha io. Bôkeo, ma chérie, ah d'accord. De reste karakaraha zegny zo zegny amy fiainana fa donc dans la vie, en fait, on ne peut pas tout le temps obtenir tout ce qu'on veut. En fait, dans la vie, on ne peut pas obtenir tout ce qu'on veut dans la vie. Izy io boka misy vaiavy koa mipoera io, tsisy zegny masy rehefa le lehilahy koa fa jombilo jombilo fo izy io koa. Ny lehilahy reo koa misy toetra e. Amy voalohany reo magnano tsy mandray zay be zay maison vola aoka bebe, ah tsy manina bebe, ajano bebe fa aoka efa tetiteteky zegny natao fahazarana. Za masina hihinana e, fôtony même za mi-exprès zany fa commence tsisy force, za mivolagna fa tsisy force, fôtony za tsy ary mihinana rahandraigny. Ambelako anareo, bonne continuation.